Mitsidika ny tokantrano indray ny tenako amin'ny ity anuity manomboka teny fandahana kolotsara miaraka aminao ka manasanao hiaraka aminay hatramin'ny farany. Tsy ho lava resaka tsony tenako avy hatrany dia hojerentsika fanadidiana voalohany hahafantaranareo hoe iza no vahintsika ho amin'ny anio a dia sady miova toerana iakely ihany koa tsika ato anatin'ity fanadidiana voalohany ity portrait ndaoatra. Miova rivotra, miova zotra, miova toerana kely indray isika amin'ity anio ity. Dia ety ambony lakana ity indray no itondranantsika rehetra mpanaraka ny fandaharana miaraka amin'ny vahintsika I Dolph. Miala tsiny raha ity ambony rano itondrany anareo fa ity no mba hitantsika inspiration vaovao indray dia raha ny momba anahy moa izany dia zato rodolo fa mpanao hosodoko efa nanomboka tamin'ny 2000 ny niditra tamin'ny sehatry ny hosodoko dia efa mba maro ihany izay lalana efa nizorana roa arivo dimby folo sy roa arivo dimby folo taona nanaovana sary hosodoko maro ny lalana nizorana tao anatin'izay nisy ny zavatra ny aretana nisy ny nahafinaritra araka ny nambarany ny nanamarika aloha dia eo amin'ilay resaka sehatra eo izany no tena volana foana ilay sehatra ampiratiana iny tena tsy dia misy mihitsy raha ratsy ny herinay mihitsy izany no manosika hoe andao anao a tsy mahita sehatra satria tsy maintsy manantona salina ianao tsy maintsy manofa salina lafo be izay vao afaka mampiranta na izanona tsy izany aza nefa dia efa nandray anjara tamina hetsika ohatra teo amin'ny gara soarano teo amin'ny talala rariasina sy ny sisa ihany koa ny tenany raha ny fampiratiana aloha dia efa maro e fa ny tena tsaroana lehibe indrindra zao dia teo amin'ny ositra nefa mampalahelo izy amin'izao fa foana tsisy tsony nefa iny ny tena ambipiona ny mpanao sary rehetrarehetra teto Madagasikara raha ny tantara indray hatramin'ny mbola kely tany ampianarana dia efa tia sary dia teo no nezaka nanatsara n'la kanto zany efa tany andakilasy mbola kirasy dia tetroa tekatra dia efa tia sary saika ataondro Dolph avokoa moa karazana teknika rehetra ary ny portrait amin'ny pensily hazo io ny tena manavanana azy tena tsefatsefany teny izany nisy ny formation tamin'ireo hoe lehibe rehefa zokony dia nisy ny fanakalozana tsaika efa sy ny karazana fa ankoatr'izay dia mahay asa hafa mihitsy ihany koa izy manana spécialité koa izany amin'ny depanera masinina industriel de dia ny atsefatsefany eny rehefa misy client mila dia miasa dimy ambin'ny folo taona izay no vita ho andreo Dolph mbola misy foana nefa ny fanamby apetrany io amin'ny sehatry ny sary miezaka ny manatsara foana izany atreto aloha dia miezaka ny manatsara ny asatanana dia ny vinavinanay atoato koa izao dia ianao eo mpanomanana exposition mihitsy izay atao hoe tsy be teny a maresaka ihany atao hoe be resaka be fandiniana sy be fisaintsainana izay ihany koa nefa ny Dolph a afantatra amin'ilay sony ery ambany erery ambany tableau ery hoe r Dolph rehefa miasa izay izy dia amina toerana mangina fa tsy any ambony lakana akory a toerana mangina ny tena mahazatra azy a atao anatin'ny arakasa indray ntsika mahita an'izay izany zao
raha sofitiry anazy zao de ny inspiration ko amity tsika malagasy zany mahanitra ambonin'ny arena manana arena be dia be nefa tsisy fetraky any amin'ny fiainan'ny olona rehetra zany le izy zay io ny inspiration ko amity tableau ty ny inspiration ndray tsy voafetra fa naiza le ianao de arakaraka sy zavatra hita amin'ny masinao hoe na mamaky boky na mijery film na mihaino radio raha defa misy inspiration azo raisina fa teknikako zany somary klasika ohatra zao foana e fa ny tena hitako hoe manavana anahy de portrait de afaka manao dessin en pastel afaka manao huile afaka manao amin'ny crayon manodidididina andreo any zao nefa natoko betsaka. Zao fahitanareo azy io zao de toerana kalina eto soa reo manao sary de zarery mihitsy ny ato mila kalima be zany le izy de zay mahatonga ny atelie tena kalima be ohatra zao le kolera saude zany tiako kokoa satria iny ny kolera tena ahitana manavanana anahy kokoa e de ao aminatiny iny no ahitanao kolera tena mirehatra tsara de zay ny misy afidianako an'le kolera saude. Efa anaovako sary zany tsapako hoe afahako mamoaka le fitiavanao anatiko e le inspiration de tsapako hoe sady fialamboly ho anahko le izy zay ny itiavako an'le sary. Sady mampiasa pinceau ihany izy manao an'iny tableau nataon'iny teo fa tsy hoe antsy ihany akory antsy ny hitantsika teo fa sady ampiasainy avokoana ny pinceau a na ny antsy fa hiverina kely fieny ambony lakana indray ntsika amity anio ity amin'izao fotoana izao a tanatin'ny tafakanto a iresadresaka makasika an'ireo sanganasany Dolph a ary o avetrany ety amin'ny canal de pangalana misy anay hoy Rodolphe fa mianiany izy nefa tsy izay ny tena izy a tsy any amin'ny canal de pangalana akory izay nazanazanay dia niakatra teto ambony lakana mihitsy resadresaka nyireto tableau ireto a to anatin'ny tafakantsika izao a ity sary aseho anareo ty no resadresa ty tableau ty resatra sanay voalohany a jereonareo angera mandinika ave nareo misy mahafantatra hoe aizy ty toeranyity efa tamin'izany efa tamin'ny oviana moa izy ty mba tantareo anay momba nyity sary ty raha ity sary ty zao ny resahana de Antaninarenina tamin'ny tamin'ny taona 1933
Atana renina zany hoe eto zany zao ty zany zao le Louvre amin'izao fotoana zao ty. Zay mety mbola tsy le Louvre izy tamin'izany fa zavatra hafa. Dia ohatrohatran'izao hoe inona tena nahatonga anao hoe ndeha ty sary ty natao ohatra ny ahoana ny tantaran'izy ty na tena nahafinaritra anao tao anatin'ny fanaovana azy? Tena inspiré ananano azy zany a, dia betsaka ny taranaka kehitriny mba ho liana hitan'izany hoe ahoana eny endriky ny taninarenina tamin'izany fotoana zany. Dia izay no eo koa ny hoe fijerevana ny fivoaran'ny tanàna zany. Zay amin'izao zao itony fiara itony a, itony fiara itony zao ny efa lafo be anaovana ohatra hoe collection, misy manao collection, misy le mariage reny ihany koa. Nefa tamin'izany tamin'ny 1933 ohatra izao zany ny endrikendriny eny e, raha tompazamasy dia niova firy akoatrany eto loha zany tsisy ambouteillage mihitsy tsy fitohana fiara mihitsy a, lalana ihany koa mbola tsara. Zay ihany koa tena mahafinaritra amin'ilay hosodoko zany e, mba mitahiry mba vakoka ihany koa hoe tena zao ny zavatra taloha zao indray izy a. Amin'izao fotoana izao nampiavaka azy fotsiny tsy sary izy fa sary hosodoko a, izay nataony Rodolf. Iresaka zavatra hafa indray tsika, iresaka tableau hafa indray sika. Andry tandremy a, tsy aolona Kanal de fangalana. Ity indray ny sary manaraka kopatanana olohan'ny le bandikely ao an-trano izay noko fa mijery soma tsara izy fa itony anisan'ny tena mba ankafiziny ity amin'ny asa tanan'i Rodolfa, dia mba kopatanana ho azy. Asa hoe mety manana ny valim-panontaniana izy inona ny tena ankafizany azy ity manokana, fa raha ho an'ny Rodolfa dia inona ny tena hoe manamarika anao indray amin'ity asa tanana izany? Mesazy tiako ampitaina dia ny ankizy zany a manana zo hianatra, fa ny iray aman-dreny any ambanivohitra any a tsy ampianary ny ankizy fa tonga dia ataony taiza atao amin'nraharaha an-trano, tsy alefa ny any an-tsekoly. Dia zay zany mesazy tiako ampitaina an'ity. Anisan'ny tena mampisongadina anao ihany koa le manao ohatrany hoe misy an'le lumière le baka kely moa izy raha amindrarezareo teknisianna io ambadika io indray no resahana. Tena hita mihitsy akoatra ny sanganasanao le reny moa tianao ihany koa mampiady an'le loko mafana kolera sody zany tiny zany amin'ny alina ity. Akoatran'izay misy anankiray aby zay renanareo ihany koa maraparana atsika azy maraparana atsika ny tafakato tandremo ihany aloha lena ye ity manaraka sady mandeha any tsika ity indray a, efa betsaka ny sarina anosy izay ataondreo mpanakanto, efa misy saika manaonao anosy daholo sy ty vuty izany. Fa amin'ity indray dia tena anosy amin'ny endriny hafa ty moa zany, raha ohatra hoe anatina efitrano maizina nijerena anazy dia tena ohatra ny mirehatra mazava mihitsy. Anosy amin'ny endriny hafa indray inona indray nahatonga an'izay aingam-panahy izay hoe ndeha atao ohatra izao indray ty? Zay zany le ao ihany le fitiavako hoe kolera sody dia mba hampivoatra kokoa an'le le kolera sody zany a, dia ataonao anaty aizina izy. Kolera obscura zany tena tiako amin'le hosodoko. Ty tamin'ny sary no nanaovanao an'izy ity? Angamba raha hoe sary jery sary anosy amin'ny alina ianao tsy mahita, fa inspiration hoe tena hoe ohatran'izao le izy zany. Ye, mahafinaritra mbola hoarahanareo anatiny ao tsara ihany koa moa zany reo sanganasan'i Rodolfa rehetrarehetra ireo a. Nahafinaritra ty tena anisan'ny voanahidy voanytompo ihany ity maso, dia tena nahavariana izay koa angamba n'le hoe kanto amin'ilay tonga dia manaitra avy hatrany. Eny ary misaotra ny Rodolfa ary ny vahintato anatin'ny fandaharana mba niara-ntsangatsangana tety ambony lakana tety. Dia misaotra anareo mpikarakara, dia mbola be no sisa dia amin'ny manaraka indray e. Melohany anarantsika ny ao tsara aloha, dia tsara ihany mampatsiahy antsika rehetra fa ity fandaharany ity ihany koa dia hitanareo ao amin'ny tv.kolo.mg a, misy ihany koa ny facebookny Kolots'Art. Fa tsika mifampiserasera, fa tsika mifampiresaka ihany koa. Raha ihany koa ny laharana tsy niovany 034 07 888 26. Fa hiverina kely tsika amin'ny Dolph araka ny voalaza tery aloha tery, dia manao sary amin'ny pensily azy ihany koa izy a, ho hitanareo izay ato anatin'ny ao tsara fa tsy amin'ny loko ihany akory nataony. Fa
manao an'izay ihany koa izy dia arao indray ary sanganasa rehetrarehetra ato satonany ihany moa izany fa tsy hoe izy rehetrarehetra izay hitanareo ato anatiny ao tsara tao ary Eniaz dira indray no tsika marana fandarana kolotsara tamin'ity anio-ty nona fanafinaritra anareo izay fotoana tsika manaraka raha amin'ny herinandro a raha mitalata amin'ny fitora latsaka fahefany a eto amin'ny kolo TV hatrany a mazava ho azy raha tianareo hita kosa ny famerenana dia ny lakamisy amin'ny telo ora sasany eo misy an'izay famerenana izay raha zanazana ary nefa dia hitanareo amin'ny tv.kolo.mg araka ny teneniko teo ny fandarana fandarana hatramin'izay ihany koa dia azonareo tsy didianao sady ahita zavatra vaovao hafa ihany koa nareo a ao anatin'izay pejy izay Zay ary no ela fa dia misaotra antsika rehetra nahatratra amin'ny farany misaotra ihany koa ny namana teknisiana mavitrika be eo ambadimbadika eo miaraka mikarakara ny fandaharana amin'ny herinandro fotoana antsika manaraka dia mirary soa antsika rehetrarehetra ve no matoboka